Airtel. Androany faha 28 ny volana novambra taona 2015, eto amin'ny fandaharana Paradisa izay karakarain'ny Airtel ianao amin'izao fotoana izao, miaraka amin'ny commissaire au jeu, Monsieur Monet, ary Baroana eto amin'ny fanolorana. Ka dia ao anatin'izay, iny sisa no tsy ampy eto, ny vahiny izay hanodina an'ity mpijarina ity, dia ampidirintsika ny vahiny. Alaiza, Monsieur Monet? Ho antsika rehetra izay te handray anjara, izay te ho ohatra anazy ihany koa, dia mampiasa, mampiditra fahana 1000 ariary na mampiasa Airtel Money manomboka ny 5000 ariary, dia afaka manao ohatranazy ihany koa. No miarahaba anao, ramose. Faly miarahaba antsika, tompoko. Tena tsara. Faly miarahaba antsika tamin'ny Airtel. Iza anaranao? Misy 600. Miarahaba, misy 600. Ndao ary ahodony ary ilay kodiarana, ahodony tsara, ahodony ary. Ka mandritra izay fanodinana izay dia omena vintana anankitelo izy amin'ity anio ity. Dia ianao ihany koa any tokantrano any izay te ohatra anazy hanodina dia azo volehy dia ny eo dia ampidirana ireo fahana rehetrarehetra ireo. Ka tonga dia vao nanodina indray mandeha izy dia azony ny 1 million d'ariary. Dia antsika ny tale harahay varotra eto amin'ny Airtel Madagasikara hanolotra an'ity lokany ity, dia ny 1 million d'ariary izany. Fa le tanana kely mpilalao izy le fiteny zay, dia izay ihany koa namarina ny fandaharana amin'ity anio ity. Manao veloma mandra-pitafa antsika rehetra rahampitso indray ô. Airtel.